25. Marc Ravalomanana! Dia faly miarahaba antsika rehetra rehetra indray mpanaraka ny fandaharana Akon'ny kandida laharana faha-25 amin'izao andro alakamisy izao. Alakamisy, zoma, sabotsy, rafakapitso lay faradoboka lehibe ao amin'ny kianjaben'i Mahamasina. Mety maheno feo nareo hoe tsy sabotsy hono ilay izy fa fa tena sabotsy ilay izy. Averiko ihany an, rafakapitso, izany hoe androany izany an, dia matory aho dia tonga dia faradoboka. Azonareo tsara ilay zavatra tiako hotenenina? Izany hoe isika izany amin'io dia entanina, entanina hoe tongava maro an, tongava mitsena, tongava mifety an, fa ao ny kandida laharana faha 25 Marc Ravalomanana! Ya, zao an, amin'ny 8 ora maraina dia efa misokatra ny vavahady an, dia tonga ao tsika dia efa mitondra kalikaly maivana, mitondra sakafo maivana zany an, satria ny kandida amin'ny 12 no hiteny, Noho izany an, sao dia hoe rehefa avy eo indray hoe aleo aloha angaha izay hivoaka kely aloha fa hijerijery kaly any a! Aa tsy miala ao tsika. Dia efa mitondrà elo, ny akanjo maivamaivana satria hitantsika fa efa mafana ny andro, raha ohatry ny hafanana androany aloha dia efa mila mivonona tsika. Izay no nahatonga an'ilay hoe ireny teny Ambohijatovo ireny efa répétition an'ny zavatra ho ataontsika amin'io sabotsy ho avy izao io, fahatelo ny volana novambra, rafakapitso. Ao! Ya, zao tsika aloha dia hanaraka ny dian'ny kandida laharana faha-25 tany Mahabo. Araho ny sary ary zao dia zao. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programme, manifestant, ambonin'ny tany. Ravalomanana! Teboka roa dia midina an-dalana. Ravalomanana avao gn'anay e! Fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialam-boly, fizahantany. Ravalomanana Marc ihany no nahavita an'izany, ka anao ny safidy, mahaiza mitadidy, f'isika efa leo nihinana kobaka am-bava sy mangidy. Andao i. Tonga aty Dada hanao propagandy. Amin'ny fahafito volana novambra, tena mahatoky anareo eto Mahabo aho. Azonareo ve? Tonga eto izay aho hilaza aminareo hoe Dada tonga aty aho manao stratégie. Ary stratégie aperak'i Dada dia tena tsy maintsy handaitra. Ka ity ilay izy. Avereno hoe manifesto. Manifesto. Zavatra anankiroa no tiana hiresahana, dia hoe ny fandriampahalemana. Zay fa tena mampikaikaika anareo ilay fandriampahalemana. Dia fandriampahalemana no voalohany tsy maintsy aperakitsika eto Mahabo. Zay ny voalohany. Faharoa, tsy maintsy ataontsika izay hanamboarana ny lalana eto an-tanàna sy manodidina mampitony ny commune. Azonareo ve zany e? Manaraka, tsy maintsy atao ny fitsaboana. Tsy maintsy ho tsaboina ny olona fa hita fa tena marary nefa kely vola ny am-pelatanany dia raha marary izy mampalahelo a, tsisy manampy. Tsy maintsy jerevana koa ireny fitsaboana ireny. Manaraka, resaka ankizy tsy maintsy mianatra. Ity misy fitaovana izay asehonay anareo eto. Ilay kitapo omena ny ankizy hatrizay. Ireny ilay zavatra anatiny. Ity izany ilay zavatra omentsika ny zanatsika. Azonareo izany? Dia ity koa ilay crayon de couleur. Kely ilay kitapo. Dia izao an, satria misy ankizy an, misy tanora, misy vehivavy, dia ny hevitra hoe ampanaovina ilay formation professionnelle, dia ampianarina mamboly valy ny olona. Ity izany izao an, ilay ho an'ny tanora ity e! Dia izao an, misy ordinateur ao anatin'io. Ity an, ilay ordinateur ho an'ny lehibe amin'ilay hoe olona afaka manao ilay formation professionnelle, iny ilay anazy. Izany hoe an, amin'ity le kit scolaire ity, misy an'ny ankizy kely, misy an an'ny lehibe, le manao le formation an, le olona tanora eo amin'ny 18 taona hatrany amin'ny 45 taona. Dia misy le ankizy, mbola ankizy kely le mahazo an'le crayon reo. Misy kely amin'ity, fa ity zao le lehibe nentinay aty. Matokia nareo fa tsy maintsy karakaraintsika ireo ankizy ireo. Zay no ananantsika firenena vanona, azonareo ve? Ô ry vahoakan'i Mahabo a! Tena faly aho mahita anareo maro be toy izao, tena faly aho. Ary hitako aho fa olona azo tena azo tena hitsy, azo tena ampanaovina formation. Aza matahotra nareo amin'io sécurité io fa efa fantatr'i Dada daholo io a! Tsy hisy intsony ny hangalatra ny ombinareo ao. Ny zavatra azoko omena anareo garantie dia izao, ny fitsarana raha vao tonga ao Dada amin'ny 7 novambra, ny fitsarana tsy maintsy hitsara ny zavatra marina ary efa mitsara dia eo amin'izay izy ny teny hitsara azy. Dia ilay olona ireny. Ity ilay manifesto ity a, fanomezan-toky. Ny toky ameko anareo dia hoe tsy maintsy vitantsika mamerina indray ny fampandrosoana an'ity Madagasikara ity. Toy izao ilay bulletin tokana. Io ilay izy io. Dia izao avy aty amin'ny ankavia aty. Manisy nareo avy aty ambany laza hoe ray, roa, telo, enina. Enina ka eo mijanona. Fidio dada mba tsy hanenina. Dia izao, eo amin'ny fahenina eo a, laharana 25. Io numéro dada. Dia manaraka ilay sarina fanamboarana lalana, ilay misy sarin'ny tim. Dia hitanareo a, eo akaikiny eo a misy sarin'i dada eo. Eo ny sarin'i dada eo, Marc Ravalomanana. Tena izaho ty a. Amen-drareo an'ity fotsiny aho dia ohatran'ny tsy fantatrareo tsara fa izaho ty. Dia manaraka eo malalaka asianareo le X eo. Eo no asiana le X. Azonareo ve? Dia misy signature eto. Dia avalona tsara ilay izy avy eo. Avalona tsara. Mahaiza mieritreritra tsara. Alefa! Lany dada! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Hitantsika tamin'ireny sary ireny fa mampianatra ny kandida laharana faha-25 hoe aiza ho aiza ao anatin'ilay bulletin tokana no misy ny laharana faha-25 dia asiana an'ilay X. Matoa ireny averina foana dia ty mila ho hitantsika tsara izany mba tsy hiroroa intsony ny saina hoe ao sa tsy ao, ao ilay izy ary ny tena zava-dehibe dia miantso antsika andeha hifidy amin'ny fahafito ny volana novambra, ao hifanaraka tsara tsika aloha, andeha hifidy tsika. Satria za miteny aminareo aho fa mbola tsy nisy fifidianana ohatran'ity raha mbola teto amin'ny tantaran'i Madagasikara. Zay no teneniko hoe adidy ngeza be ho antsika, miandry antsika tsirairay avy ilay izy. Ka za raha toa tonga eto miresaka amintsika dia hiteny anareo hoe eh andao reto hifidy a. Raha misy olona hitanareo hoe mbola hoe sahirana izy, mety henonareo hoe ohatran'ny tsy afaka hifidy aho amin'io fa mbola hanenjika zavatra ary, mbola tokony hikarakara zavatra ary, dia hozy izy hoe eh andro tsy fiasana io. Andao hifidy. Teneno mihitsy. Bedeso mihitsy izy. Eh! Enao zany mitady tsy havita adidy an! Enao zany ohatran'ny tsy ao tsara an! Azonareo ilay izy hoe manana adidy tsika, manana andraikitra hiteny ny manodidina antsika hoe amin'ny fahafiton'ny volana novambra mandeha mifidy. Dia rehefa tonga ny hariva dia manisa vato dia hoe 25 le numéro oe! 25 le numéro oe! Lany dada! Ya, dia izao indray tsika dia hanaraka ny dian'ny kandida laharana faha-25 tany Ambatofinandrahana. Andao arahana ny sary ary. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programme, manifesto, ambonin'ny tanana, teboka roa dia midina an-dalana. Lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialam-boly, fizahantany, Ravalomanana Marc ihany no nahavita an'izany, ka anao ny safidy, mahaiza mitady. Ry vahoakan'Ambatofinandrahana, tena faly aho. Faly aho tonga eto aminareo eto. Tonga indray Dada. Fantatro a fa betsaka dia betsaka ny zavatra angatahanareo sy irinareo. Fantatro koa nefa nareo fa olona mahalala tsara ny tokony atao a, satria ny hatongavan'i Dada eto dia hanao propagandy na fampielezan-kevitra, handresy lahatra ny olona hoe fidio Dada, f'rehefa lany Dada mahazo ny toerana, amboariny ireo zavatra angatahanareo ireo. Fantatrareo tsara fa ny fifidianana izay ho ataontsika amin'ny fahafiton'ny volana novambra ho avy izao. Ity ny atao hoe manifesto. Ny atao hoe manifesto dia lisit'ireo fanomezan-toky ataon'i Dada ho an'ny vahoaka eto Ambatofinandrahana. Manao fanamby aminareo aho androany, milaza aminareo aho izao, manome toky anareo aho hoe izay voalaza ato anatin'ity ho tanterahako rehefa mifidy ahy ianareo amin'ny 7 novambra Ho avy izao. Laharana faha 25 izay ny laharana. Dia izao ary izany. Voalohany indrindra aloha, amboarina ny lalana. Ny lalana aloha voalohany. Rehefa vita ny lalana dia hiditra amin'izay isika manaraka fandriampahalemana. Ny atao hoe fandriampahalemana izany anie, ny olona anankiray miadam-pinaritra, tsy manana tebiteby, tena tsy manana ahiahy. Ny mpitandro ny filaminana tsy maintsy amena fitaovana mendrika sy sahaza azy ary manaraka ny fomba amin'izao fotoana izao. Amin'izao fotoana izao dia efa misy ireny le drone ireny, le mandeha tsy misy pilote ireny, dia misy infrarouge, raha misy mangalatra izany mby aoriana, tsy le vahoaka indray no tifiriny retsy fa jerentsika amin'iny drone iny ato izay vao andefasantsika fitaovana manenjika azy any. Teknolojia vaovao mihitsy no ampiasaintsika. Ny fitsaboana. Betsaka ny olona marary tsy salama ary tsy afaka mankany amin'ny hopitaly noho ny tsy fananany vola. Dia ho raisin'ny fanjakana an-tanana ny manamboatra sy manampy an'ireny olona sahirana ireny. Aza matahotra ianareo fa hain'i Dada izany, efa nataony izany taloha. Tsy maintsy amena fitaovana ireny tobim-pahasalamana ireny. Omena ny kit scolaire indray ny mpianatra. Tatsahotra anareo Dada mahalala ny tena maharary anareo, ny ilainareo. Noho izany aho mino sy matoky anareo aho. Fantatrareo tsara ny hafanam-poko, fantatrareo tsara ny finoako, ary fantatrareo tsara fa hanao zavatra. Miredareda ato anatiko ato anie ny fitiavan-tanindrazana hoe hanarina indray ity firenena ity e! Ary tena vonona tanteraka miaraka aminareo aho. Dia izao ilay izy ary, faha-7 volana novambra, ilay laharana faha-25. Manisa enina avy aty ambany nareo, avy aty amin'ny ankavia a! Apetraka izany ilay izy dia amin'ny ankavia. Iray, roa, telo, efatra, dimy, enina. Io izany aho fidio mba tsy hanenina. Anareo tsara. De eo le faha 25 na le 25 le numéro. Manaraka sarin'le manamboatra lalana na ny tim le any anaty vola. De manaraka sarin'i dada. Dada io a, tsy misatroka aho osa de gaga ndray nareo ary tsy misatroka ty izy. Tsy misatroka aho n'io sary io a. Fa ty nomenareo ahy teto ty de anaovako. Zay a. De manaraka asiana X eo amin'ilay malalaka io. Eo no apetraka ilay X. Tandremo mihoatra an'ilay case. Dia verifiena tsara ny ato ambadika hoe misy signature-n'ny na sonian'ny membre ny bureau de vote, misy membre-n'ny bureau de vote tsy maintsy manao signature. Zay no atao. Dia rehefa avy eo, avalona tsara, milamina tsara, atao tsara mihitsy. Lany dada! Atsofoka any anaty boite. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Ataoko fa tena mazava tsara mihitsy ireny fanazavan'ny kandida laharana faha-25 ireny. Izay no tenenina foana hoe amin'ny sabotsy faradoboka amin'ny 8 ora maraina dia misokatra ny vavahady dia amin'ny 12 tonga ny kandida miresaka amintsika. Ho avy ao ny kandida laharana faha-25 Marc Ravalomanana, mitondrà sakafo mba mba atao goûter, amin'izay tsy noana, amin'izay tsy hoe mandeha hivoaka kely aloha, zavatra ohatr'izany, mitondra rano, mitondra elo, izany hoe efa prêt izany tsika, efa vonona tsika izao satria izay no hatongavako eto hampiomana antsika hoe ho avy io andro amin'ny sabotsy io. Betsaka anie ry reto ny olona te handeha amin'io fotoana io e! Fa misy izao any amin'ny faritra nilaza mihitsy hoa hoe ho avy izahay, ny fianakaviana anankiray aloha zareo e! No niteny hoe tena ho avy izay an, fa voalohany aminay izany hijery faradoboka na na propagande izany an, dia ho avy zareo, eritrereto hoe ny any amin'ny faritra ary ho avy, eto Antananarivo ve tsika moa? Aiza eo fa tsy maintsy ho feno io e! Ary ao tsika ny hitobitrebika hiaraka. Ya, zao tsika dia hanaraka ny dian'ny kandida tany Sahambavy. Araho ary ny sary. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programme, manifesto, ambonin'ny tanana, teboka roa dia midina an-dalana. Mamboatra ny lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialam-boly, fizahantany, Ravalomanana Marc ihany no nahavita an'izany. Dia misy an'ilay atao hoe manifesto, avereno. Avereno tsara. Ny atao hoe manifesto dia ireo listin'ny asa ho ataon'i Dada, fanomezan-toky ho ataon'i Dada ho an'ny vahoaka. Dia faly aho mahita an'ireto ankizy marobe mijery ahy ireto. Dia izay no nahatonga hoe ny azy aloha nasehoko voalohany. Ameantsika fitaovana izy, kit scolaire, dia omena koa ilay tablier, dia omena koa ny cantine scolaire. Omentsika azy ireo. Za tonga aty manao propagandy, ary propagandy tonga dia mahita soa ho an'ny vahoaka miaraka amin'ny vava. Fa tsy mieritreritra hampanofy hanao building zany aho na hanao dia ah dia zay. Reo, reo no fitaovana omentsika ny zanakitsika. Tiako. Tena faly nareo ve? Ny ankizy aloha jereko a, fa mbola hiresaka aminareo rehefa avy eo. Raha vao mifidy an'ilay laharana faha 25 ianareo, hilamina ny tany sy ny fanjakana. Milamina ianareo aty, tsisy matotoana any ivelany. Dada tsy mba mameme vola izany fa velona nareo hisafidy tsara. Tsy hizarazara vola aminareo izany dada fa izay mahasoa anareo no ataoko fa tsy mahafinaritra anareo akory. Ray izay. Faharoa, marina dia marina fa misy mandeha mankaty dia milaza hoe hanangana building izy e, na hanao afaka 30 taona e, aiaiaiai, izany izay. Ny hanatsara ny fiainanareo anio, ny ampitso isan'andro isan'andro mihatsara io fiainana io, mandra-piveriny indray. Izay no mahatonga ahy eto, tia le bulletin tokana, iny. Dia izao a, manisa enina avy aty ambany, aty ambany raha ohatra zao zao ilay izy a, iray a, roa, telo a, efatra, dimy a, enina. Dia eo dada. Tsy manenina mihitsy nareo raha ohatra mifidy an'i dada. Zay. Dia misy an'ilay laharana faha 25. Dia eo indray eo akaikiny eo a, misy an'ilay sarin'ilay manao lalana na ilay ao amin'ilay sarin'ilay vola 1000 ariary iny. Hitanareo ve? Dia rehefa avy eo sarin'i dada, sarin'i Marc Ravalomanana. Tena izaho amin'izay ity fa tsy ilay mpisolo toerana taloha ry, ay ay ay, izaho amin'izay ity a. Hoo! Dada amin'izay ity tonga eto Madagasikara ity. Dia manaraka, eo akaikinao misy malalaka, eo no asiana an'ilay hoe X. X, asiana ilay X milaza hoe mifidy an'i Dada. Azonareo izany? Tandremo koa fa mbola misy ihany manadaladala any hoe tia fidina. Ah, X atao eo amin'ilay faha 25. Vita izay. Jerena tsara ato ambadika ato hoe misy signature an'ireo membre ny bureau de vote. Voamarina fa misy signature eo an, dia avalona tsara, avalona tsara. Lany dada. Dia atsovy daholo ny olona mifidy a. Tongava mifidy amin'io a. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Mahafinaritra foana ny maheno an'ny kandida laharana faha 25 rehefa manao an'iny hoe lany dada! Mariky ny fiaraha-miasa amintsika sy nareo an, dia ny fiaraha-miasantsika zany. Dia tamin'ny voalohany aho niteny hoe raha misy cover, raha misy dada challenge dia alefaso an, dia efa maro dia maro ny dada challenge tonga ao an, dia efa isaorana anareo foana isan'andro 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 fa ifanarahantsika tsara hoe ny sarin'ny kandida aloha no alefa dia avy eo alefa raha ohatra ka misy ny fotoana dia. Andefa cover kely tsika de tohizana Dada Challenge anakiray. Asa avy any aminareo ilay izy an! Andao arahantsika ary izay. Ny firenena izay ho atsangantsika dia firenena tena vanona ka ndeha hiaraka hirisika hoe tiako i Madagasikara. Ka sahy andeha hiara-dia, aza kanosa fa avy. Ravalomanana mitondra antsika, fa mandresy ny toromarika. Finoana fahamarinana, fahamasina ny filamatra. Ny herim-po sy fitiavana no hanavotra ity firenena. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programme ambonin'ny tany, soratononina, teboka roa midina an-dalana. Fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialam-boly, fizahantany. Ravalomanana Marc ihany no nahavita an'izany, ka anao no safidy, mahaiza mitadidy, f'isika efa leo mihinana kobaka am-bava sy mangidy. Andao hiaraka hifidy, izaho tsy miala amin'i Dada, ianao tsy miala amin'i Dada. Ny Malagasy no mandidy, 7 novambra, Marc Ravalomanana, mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava. Tsy mirodana mbola hatsangana, fidio Ravalomanana, mpanangana fa tsy mpandrava, tsy mpandrava. Tsy mirodana mbola hatsangana, fidio Ravalomanana. Yeah, yeah. 25 Ravalomanana no fidio. Yeah, yeah. 25. Marc Ravalomanana! Iza ny antsika mitoanana? Marc Ravalomanana! Iza ny antsika mitoanana? Marc Ravalomanana! Ka firy ary le numéro? 25! Firy ary le numéro? 25! Hitantsika amin'ireny sary ireny hoe tsy teto an-toerana ilay izy fa tany ivelany ary tany Allemagne zareo no nandefa an'ireny vidéo ireny amina firenena tsy ahafahan'ny zareo mifidy dia hoy zareo hoe rehefa tsy afaka mifidy any izay dia hanao an'ity vidéo ity mba hanentanana ny any Madagasikara hoe mitongava mifidy ny laharana faha 25. Vao teo izao nisy nandefa message hoe izahay aty Canada hozy izy hanao faradoboka. Tsy mifidy zareo fa hanao faradoboka hono zareo, tsy fantatro hoe oviana fa ho alefany eto ny sarin'ny zareo manao faradoboka any Canada, dia mba eritreretintsika amin'izany hoe zareo any koa ary mientanentana mafy mihitsy hanao an'io faradoboka io amin'ny sabotsy, satria ho ataon'zareo sabotsy hono izy, hivondrona zareo Malagasy samy Malagasy any dia hanao faradoboka, dia isika eto ve dia tsy handeha hamonjy an'ilay faradoboka, hiaraka hifaradoboka ao, satria io no teneniko anareo foana hoe fetintsika io, Tsika no manao an'io fety io, mandray anjara daholo tsika. Isika manofahofa tanana amin'io fotoana io dia na olona iray ary ianao mieritreritra hoe ianao irery ny handeha hoe tsy misy namana, raha ohatra hoe misy olona tsy afaka dia ianao tsy maintsy mandeha. Entano ihany aloha ilay olona raha ohatra hoe tena insiste hoy izy andao rangahy, andao rangahy, fa raha matoa izy tena tsy afaka tokoa dia mandeha ianao na ianao irery. Ilay resaka t-shirt, raha toa ka mbola tsisy t-shirt ny aminao Dia aza atao sakana mihitsy iny hoe tsy manana t-shirt aho dia tsy handeha hamonjy an'ilay faradoboka fa tsy maninona, amboniny fotsy aho na ze anananao ao an-trano dia ho eto aho fa tongasoa isika ao amin'io faradoboka manomboka 8 misokatra ny vavahady dia amin'ny 12 ny kandida no tonda dia efa zany hoe efa vonona tsara zany tsika hiandry ny kandida. Zay le izy an fa ty misy sary anakiray tsy sary moa zany fa video zany hoe misy feo ao de hira moa zany e, misy hira anakiray nosoratan'i Alpha Blondy zany hoe tam taona 2002 tam'ireny hetsika tam taona 2002 ireny de nahatsapa nana fihetseham-po i Alpha Blondy de nanolotra hira tamin'i Marc Ravalomanana hoe tena nosafidian'ny olona ianao. dia izay no natolony ho an'ny kandida. Kandida io tamin'izany moa izany efa teo amin'ny toerana fa amin'izao izy kandida dia ho averina mba mba ho tsaroantsika hoe inona moa izany hiran'i Alpha Blondy izay tena naredona izy tamin'izany fotoana izany. Andao ho arahantsika izay hiran'i Alpha Blondy izay. Andao ary. C'est le peuple qui t'a choisi, Ravalomanana. C'est le peuple qui t'a choisi. Manana, c'est le peuple qui t'a choisi, Ravalomanana. C'est le peuple qui t'a choisi. Sois l'écoute de ce peuple et vive la démocratie, Ravalomanana. C'est le peuple qui t'a choisi. Sois fier de ta compatriote et vive la démocratie. Ravalomanana. C'est le peuple qui t'a choisi. Madagascar, I love you. Peuple malgache, je vous aime. Vous avez donné une leçon démocratique exemplaire. Miroir d'un continent, que la lumière de Dieu vous guide. Vous avez dit non à la dictature, non à la manipulation, non à la division, non à la corruption, non à l'intoxication, non à la désinformation, non à l'autocratie, oui à la démocratie. Vous avez fait da, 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 da. Derrière le candidat de votre choix, Manana, c'est le peuple qui t'a choisi, Ravalomanana, c'est le peuple qui t'a choisi, Manana, c'est le peuple qui t'a choisi, Ravalomanana, c'est le peuple qui t'a choisi. La démocratie, c'est pas de la guerre, c'est le respect du choix majoritaire. Les peuples africains ont assez souffert par la non-application des choix majoritaires. À tous les chefs d'État d'Afrique, respectez vos peuples. À tous les présidents du continent, respectez vos peuples. À tous ceux qui veulent mourir au pouvoir, arrêtez de falsifier nos constitutions. Les hommes passent, mais le pays demeure. Il faut savoir demeurer avec le peuple pendant que tu passes. Oui, on en arrive à love you. Peuple malgache, je vous aime. Vous avez donné une leçon démocratique exemplaire. Miroir d'un continent, que la lumière de Dieu vous éclaire. Vous avez dit non à la dictature, non à la manipulation, non à la division, non à la corruption, non à l'intoxication, non à la désinformation, non à l'autocratie, oui à la démocratie. Vous avez fait bla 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 derrière le candidat de votre choix. Manana, c'est le peuple qui t'a choisi, Ravalomanana, c'est le peuple qui t'a choisi. Manana, c'est le peuple qui t'a choisi, Ravalomanana, c'est le peuple qui t'a choisi. Big up to man them go Babala China. Big up. So the people hear me now. You are the light of poor man. Sing again, a little boy believing in tomorrow. Efa manomboka sahady ny ato ny faradoboka. Efa atomboko dieny izao sahady ny faradoboka. Hitanareo ny fiomanako? Mety misy soradio ataontsika ao, zumba retraretra amin'ny sabotsy. Iny ilay hira hoe c'est le peuple qui t'a choisi, izany hoe ny vahoaka no nisafidy anao. Tapitra ny fandaharantsika androany amin'ny sabotsy. Efa manao échauffement aho io. Zay a, amin'ny sabotsy ny fotoana, rahampitso aho mbola miverina eo. Ao a! Veloma ô, rahampitso indray ô! Alefa dada! Alefa dada!